Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao, miara-mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatra tsara koa sakafom-panahy ho antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alarobia 23 Oktobra 2024, Ibanjinantsika ireo teny manao hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Isaorana anie Jehovah Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely. Izy irery ihany no manao fahagagana. Ary isaorana mandrakizay anie ny anarany malaza. Ary aoka ny tany rehetra ho heniky ny voninahiny. Amen dia Amen. Sasao madio aho ho afak'heloka, ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela. Ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona, izay voavela heloka, tsy voasarona ny fahotany, f'izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana. Ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mahery Ianao ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao masina izahay, ary dia mahatsiaro ny tenanay koa fa tsy tanteraka, Tompo ô, noho ny fahamasinanao, dia manatona ao am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy Tompo teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino ny mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Ary havaozanay koa molona fanompoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Joba. Joba toko faha-42, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary i Joba dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra, ary tsy azo ferana ny fisainanao. Iza no mahatakona ny fisainanao amin'ny tsy fahalalana? Koa dia laza izay tsy fantatro aho, dia zava-mahagaga loatra amiko izay tsy takatry ny saiko. Mifona aminao aho, mihainoa fa hiteny aho. Anontany anao aho, ka mba fantaro. Fandrenesan'ny sofina ihany nandrenesako anao, fa ankehitriny izao kosa dia ny masoko no efa mahita anao. Koa dia miaiky sy mibebaka eo amin'ny vovoka sy ny lavenona aho. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tia anao, ilay tsy mahafoy anao. Mofon'aina ho antsika anio no vakiana tamintsika teo ka ndranesintsika dia ny bokin'i Joba toko faha-42 andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Ny fiafaran'ny fizahan-toetra mahamay natrehan'i Joba no voalaza eto ry havana. Izany no tantaraina eto amin'ity anjara mofon'aintsika ity anio. Hitantsika misongadina eto fa ny olona tafavoaka ho mpandresy dia izao, miaiky ny herin'Andriamanitra. Miaiky ny herin'Andriamanitra. Hoy ny filazan'ny andininy faharoa, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra, ary tsy azo ferana ny fisainanao, hoy i Joba. Mamaly ny resaka nataon'i Jehovah taminy. Tsy fanomezan-tsiny na fimenomenomana tamin'Andriamanitra no nataony, fa dia mazàna sy mafy dia mafy aza ny fizahàn-toetra mihatra taminy. Ny zanaka maty, ny fananana rava, ny biby fiompina fohy, ny tena feno vay hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Soa fianatra ho antsika izany ry havana. Hay hiaiky fa matoa avelan'Andriamanitra hitranga dia misy lalana tsara lavitra voaomany ao. Ary moa tsy izany koa ve no nodiavin'i Jesoa? Niaritra ny mafy tamin'ny lalan'ny hazo fijaliana, maty, nalevina ka nitsangana tamin'ny maty. Fa izao koa ry havana, zava-dehibe ny fahaizana manery tena hatrany. Manery tena hatrany. Hoy ny andininy fahenina, Koa miaiky sy mibebaka eo amin'ny vovoka sy ny lavenona aho. Hoy ihany i Joba manohy ny teniny. Na dia tsy nahitantsika fanomezan'i Joba tsiny an'Andriamanitra mihitsy aza ny boky iray manontolo, dia misongadina eto ny fanetren-tena lehibe ananany. Fa izao teniny izao, raha lazaina amin'ny teny hafa, dia toa milaza hoe, Menatra anao aho tamin'ny teny rehetra nataoko, koa miaiky ny fahadisoako aho, ary mifona ny amin'izay rehetra izany. Taomina koa isika ry havana, hahay hanery tena mandrakariva manaona ny voninahitra sy ny fahendren'Andriamanitra. Fa matoa mizaha toetra ny mpanompony Izy, dia tsy ny hanimba na hanapotika ny tanjony, fa ny hanehoana kosa fa mpanompona Azy itokisana isika. Koa raha avelany hisedra ny mafy, aza maika hanome tsiny ny Tompo, fa izao, mahaiza manetry tena. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny hamofon'aina nomenao anay, izay mampahafantatra anay fa mampiaiky ny herin'Andriamanitra, ary tokony hahatsapa izany mandrakariva izahay manoloana ny fijereny, manoloana ny fanarahana anay, ary indrindra koa mba ahaizanay manery tena hatrany manoloana ny famonjeny. Vavaka aminao ary izay Tompo ô, hay hametraka izany asa fitoniana ny filazantsaran'ny fitiavanao anay izany amin'ny fiorenana amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy. Ka hita ianao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny Filohan'ny fjkm, ireo Birao Mpiandraikitra Foibe, ireo Mpiandraikitra Foibe, ireo mpiasa iombonana, ny Prezidà Sodar sy ny Sodam-paritany eto, ny Fitandremana misy ireo Mpitandrina tsirairay sy ny mpino isam-batan'olona rehetra ao aminy. Mba handeha eo aloha Ianao Andriamanitra. Omenao hery, fahasalamana, finoana matanjaka, fahaizana mijoro ho vavolombelona ary ny fiarovana ireo. Hoentina manateraka ireo vina ny Fiangonanao, ka hatoky sy hahay hifampitsinjo amin'izay atao, hiseho ny voninahitrao Andriamanitra ny amin'ny fanekenao hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesoa Kristy. Mivavaka aminao izahay Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Miasà-nao Fanahy Masina eto Madagasikara, ka sitrano ireo marary, ka omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana, ampirehezinao izay azony manjo, ary vonjeo ny marivo sy zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fianarana, amin'ny tokantrano, ary ny fikasanay tsara rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra. Ao masina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao, anaran'i Jesoa Tompo. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao, eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amena. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.